Ravana malala ny mpifaliana zao antsika miona toy izao indray iara-iainy ny tenin'Andriamanitra andray ny fampianarana tsara sakafom-panahintsika koa mba azontsika miaina ny titolo andro ity ny amin'izay mofinaina meny tompo antsika. Ao aminariny ny fahasoavana sy famindram-po ary ny fiadanana fian'Andriamanitra ray sy Kristy Jesosy tompontsika. Amen. Alasinainy 4 Aogositra 2022 ibanjenantsika no hevitra hoe mifampahery ny mpino. Andeha riavana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Manompo masoko amin'ny tenim-bohitra aho, avaiza ny famonjena ahy? Ny famonjena ahy dia avy amin'ny Jehovah mpanao ny lanitra sy ny tany. Tsy mba velany angozozana eny tongotra aho, tsy rendrena eny mpiaro anao. Eny tsy matorina rendrena mpiaro n'Israely. Jehovah mpiaro anao, Jehovah fialofanao amin'ny ankavananao. Ny masoandro tsy mba melanao noho ny andro, na ny volana noho ny alina. Jehovah iaranao amin'ny ratsy rehetra, eny iaro ny fanahinao izy. Jehovah iaranao na mivoaka na miditra hatramin'izao ka ho marak'izay. Amen. Na
andeha hivavaka isika. Andriamanitra mpamonjy sy pampahery ianao, ka nilaza sy nanafatra ny tokony ataonay sy ny tokony ho fantatray. Komendrika anao tompony isotra ny idera ny laza, ny voninahitra marak'izay no ianaranao masina, satria Andriamanitra tsy toy ianao. Tompo, mahatsiaro ny tenanay izay, manao amin'ny fahamasinanao, fampanota ko no fahotanay dia mamindra fo aminay, mamelany elokay, sasao madio zay mba fakely ka dio zay mba fampahotany. Fa noho fanao masina izay raha handreny mofinaina, ananay toko fa lehibe ny fiandriananao, kanefa koa dia Andriamanitra pampahery anay ianao amin'ny alalan'ny mpiara-belona aminay, na amin'ny alalan'ireo mpino mpiaraka aminay koa. Anaran'i Jesosy Kristy nanaovanay izany mivavaka izany. Amen. Ry havana malala, nofinainao antsika amin'ity ity dia hitanao amin'ny boky Salamo. Salamo 140 ny andiny voalohany ka hatramin'ny 110. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Andriamanitra no ari-fero antsika, mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana izy. Koa izany tsy atahorantsika na dia ho levina aza ny tany, na dia mifindra ao anatin'ny ranomasina aza ny tendrombohitra, na mirondrona sy misambaravara aza ny onjany, ka miroro ny tendrombohitra no fisafokany. Misy ony koa ny sampany dia mampifaly ny tanàn'Andriamanitra, fonenana masiny avo indrindra. Andriamanitra ny eo ampovoany ka tsy mba hetsika izy. Andriamanitra namonjy azy rehefa madivo maraina ny andro. Nitabataba ny firenena samihafa, ny kotrakotrana ny fanjakana maro, nanonona ny feony izy ka niepo ny tany. Jehovah tompo maro no momba antsika, Andriamanitra Jakoba mifiarovana avo antsika. Avia, jereo ny asan'i Jehovah, izay mahatonga faravany aty an-tany. Mampitsahatra ady hatramin'ny faran'ny tany izy, manapaka ny tsipika sy manito ny lefiny izy, ary mandoro ny sarety amin'ny afo. Miatsahara ka aoka ho fantatrareo fa izao no Andriamanitra, hisandratra amin'ny firenena samihafa aho, hisandratra amin'ny tany aho. Jehovah tompo maro momba antsika, Andriamanitra Jakoba no aro antsika. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadana avy amin'ilay Jesosy Kristy mpamonjy antsika. Nofinainao antsika anio ka andronesika teo, Salamo 140. Dia nanehoan'ny mpanao salamo mifatikina n'Andriamanitra fiarovana mafy. Dia hoy ny andiny voalohany, Andriamanitra no ari-fero antsika, mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana izy. Ny Andriamanitra ivavahantsika, aro ho antsika. Aro ho antsika izy. Andriamanitra nambaran'ny ten'Andriamanitra. Ity Salamo 140 no iraina, indrindra mandritry ny fivanianana masina tao Jerosalema. Mahatsiaro miaina amin'ny fiadanana sy fandriampahalemana tanteraka ny mpino eto. Toerana lavitry ny ororo, lavitry ny tebiteby. Mahatsiaro manana piaro, Andriamanitra manatsofina, manamaso, Andriamanitra mahery. Odiko Jesosy amintsika hoe, ny fiadanako no meko anareo. Tena nanana piaro azo antoka tokoa isika. Ny Andriamanitra ivavahantsika, hery ho antsika ihany koa, hery ho antsika izy. Tsy mba hery tsotsotra tahaka izay takatry ny sisaintsika no omeny tompo antsika, fa hery mahagaga, hery ahafahana mandrisy ireo asa ratsy ny Satany, hery tsy arefesina na voafetra. Voasoratra hoe, mampatanjaka ny reraka izy, ary izay kely hery ty omeny hery-be. Tsy isory havana ny fiherintsika, ampy antsika amin'ny fahasoavana, mame fiainana antsika izy, dia fiainana be dia be araka ny ambarany teny. Ny Andriamanitra ivavahantsika, mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana. Andriamantsika. Ny famonjen'ny tompontsika dia tsy mijery tavan'olona, fa famonjena ho an'ny rehetra, tsy mifidy fotoana, tsy mifidy toerana, ho an'ny rehetra. Fa ny tetena sy finoana no ilaina. Naseho an'i Jesosy tamin'ireo nailiky ny fiarahamonina nitady azy zany, na zaza, na vehivavy, na mpanota, dia samy aneho ny famondram-po sy fiantsana, afaka miditra tsehatra amin'izay rehetra mitranga izy. Zany ry havana, ny Andriamanitra ivavahantsika. Raisindray zany, ananao zany tenin'Andriamanitra zany, ka azonao mifanampy sy mifampahery amin'ireo mpino namanao. Ho voninahitra Andriamanitra. Amen. Dia vavaka isika. Andriamanitra, misaotra no mofinainany menao anay izay milaza fa ny Andriamanitra ivavahanay dia azo sy hery ho anay ary mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana. Mivavaka aminao izay, ny anampirinao ireo olona miomana andray synody lehibe atao any Fort-dauphin, mba hisehoan'ny fahavononana andraisana izany, dia ampirinao amin'ny zavatra rehetra.
tompo vavaka aminao zay ho an'ny firenenay mba hisy vokatsoa tokoa reo tafika masina mitety Madagasikara araka izay azo atao. Mivavaka aminao zay ho an'ireo marary vangio manokana izy ireo Jesoa sitrano anehoany fahefanao manasitrana toa koa ny asan'ny tontolo fahasalamana. Tompo ampinonao ireo manamanjo toa aminao ireo mareo fisikolona sy ireo sahirana tsonjovinao ireo any ampigadrana tao ny fiazakazahanay ny asa fivelomana ny fikasana ny fianarana eny periko mpialantananao zany rehetra zany. Mivavakay dia tao aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay rehefa nampiantrany koa ny vavaka manao hoe raharay eo izay ny-danitra ao masinina ane ny anaranao ho tonga anie ny fanjakanao atao anie sitraponao etsy an-tany ho tahaka ny an-danitra. Eo ny anio izy anina sahaza ao anay ary mamelany elikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana riavana ny tsodrana tongotra reo aminaran'i Jesosy Kristy. Hitanao ny Jehova ka hiaranao, amambeapitra ny taviny aminao ny Jehova ka mindra fo aminao, anantra ny taviny aminao ny Jehova ka mihainao ny fiadanana. Amen. Teo n'Andriamanitra ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina.